Miarahaba antsika rehetra, ny namana mpiara-miasa rehetra ato amin'ny Telma, ny mpanao gazety, ny avy ao amin'ny groupe Lycoclinic izay namaly ny antso tonga eto amin'ny campus Telma. Manana vaovao ambara aminareo izahay dia vaovao mahafaly satria dia faly izahay milaza aminareo fa nitombo indray ny isan'ny artiste ambassadeur an'ny Telma na ireo mpanakanto izany miara-miasa akaiky amin'ny Telma. Dia tsy iza izany ny eto akaikiko eto dia i Lycoclinic izay mpanakanto fanta-daza manana ny gadona mampiavaka azy avy any amin'ny faritra atsimo kanefa dia misokatra amin'ny gadona rehetra izay misy eto Madagasikara ihany koa. Manomboka ny androany dia ho hitantsika eny Lycoclinic mitondra ny marque Telma amin'ny tournée ataony rehetrarehetra. Hitantsika eny koa i Telma mitondra avo an'izany Lycoclinic mpanakanto malagasy izany amin'ireo asa maro samihafa izay ataon'i Telma. Faly izany izahay manolotra ho anareo izato mpanakanto izato mpiara-miasa akaiky amin'ny orinasa Telma. Voalohany indrindra moa zany dia faly miarahaba anareo iaby izay tonga eto. Ny mombamomba Lycoclinic angamba tsy dia be loatra fa ny tena agnarako Pascal Ginet Lyco ary teraka tany Toliara za 19 juin 2000. Dia nanomboka 5 taona zaho dia efa nanaraka ny mamanay sy dadanay satria mamanay artiste rahateo ary dadanay koa soliste ny tao. Dia za zany tezana tanatin'ny la musique foana nanomboka 5 taona zao, tezana tao foana dia nanomboka eo amin'ny à l'âge de 13 ans teo zany za 13 taona za nanaraka anazy. Zay ny tournée ny farany tany amin'ny faritra ny Menabe tany, nanaraka anazy za nanao batteur satria izy tamin'izay tsisy batteur. Iny hira Bornazy le za mbola kely iny, Bornazy iny nivoaka dia teo zay niezaka foana moa zany sady tsy mora koa le raha fa marobe ny dingana naleha zany, misy moa zany sarotra natao fa na dia zany tsy natao nahakivy le raha fa ny tanjona zany mba ho avy amin'ny avo indrindra. Ary faly dia faly zay zany ato amin'ny tarika Lycoclinic satria tsy n'importe qui andeha hiara-hiasa amin'ny Telma zany fa matoa reo nisafidy anay dia zahay koa nisafidy androzy, mino fa samy hazo tombontsoany zany zahay amin'ity taona 2023 ty. Tonga soa ato amin'ny orinasa Telma, artiste ambassadeur Telma Lycoclinic.